Amparafara vola, tiula paka kiri misa fitu no lavo ni zandari na ditan fufandon na mairfaki. Rungoni dimemptel pulu ubotra, zemblanza fitu klonu sarni ni polisi tau nuspi. Rimpiana ka finerai hitata ni ula tupon nitani nangalatra maugu ka nusura ni zireu sakai. Rionrai ni fofo tapatapa ni huetana mnau amniti ala iti. Tuznerei nu mătă tom sisi dan masun pedam tom zil tumbana na u en na gatam full ton na lanzan semre fi om niti mir full gatam rupul metatru isti ari sana kapalen na votera randesa creu upanzun efanzun na sapandaranzun ntira kai iti ifatna sana ka atuz na iti seti efumanumpka savrtani ulla aniterna iti ifatna atuz na iti. Parafara vola tiula apaka kiri misa fito nilavon zandari na ditan fifondo mahery vaika omaly 30 Aogostra tamin'ny vatora sasany maraina dia nifanehitra tao amin'ny kiso Ampasamalama fokontanina andranofasy commune Ambodirano distrikana parafara vola ireo zandary ireo dalo tarihin'ny bemoto izay misa fito tsy nisy alahary fa tonga dia nitifitra vararaka ireo tiula ka raikitra ny fifandomana soiamy fa efa tsara toerana sy paikady ireo zandary ka afaka ny aro tena. Mafimafy ny fifandonana ary nampiasan'ny fahaiza-manao ny zandary ka lavo avokoa ireo jiola misa fito mirahalahy basy mahery vaika masitrantsisy roa miaraka amin'ny bala basy vita gasy misa dimy sy bala maro efa nipoaka ary rongony sy moara samihafa no hita teny amin'ireo jiola. Nitsimbodin'ny sotry tovolahy 8 no sarin'ny polisy eo amin'ny CSP4 ambodin'ny sotry nialahy teo tsy nanao fanamina ny polisy ka afaka mihaza tsara ireo mpanindaka sy mpanao sito mahery andreo jiola eny antoerana. Efa malaza amin'ny aripaosy entaka ity tovolahy tratra aity izay mpanao ny asa ratsiny eny amin'iny faritra iny. Rongony 530 botra izay milanja 7 kilao no saron'ny polisy nasionala teo Nosibe tamin'ny lehilahy iray avy any Ankifiny nandeha teto Nosibe tamin'ny alalan'ny loharanom-baovao avy tamin'ny olona tsara sitrapo nahazoana izao vokatra izao. Mitady fiaraha-miasa amin'ny vahoaka hatrany ny mpitandro ny filaminana eto Nosibe mba hanome loharanom-baovao mariny sady ara-potoana mba hisamborana ny mpanao ratsy. Any Voemara renim-pianakaviana iray no tratra ny tompony nangalatra mahoko tamin'ny alatsinainy maraina teo rehefa nataony fanadiadiana dia niaiky ny eloka vitany izy ary nilaza fa andovolona ray etsy ariary tsy nety nefa ilay tompony satria efa matetika tratra mpangalatra mahoko ao amin'ny viloko hoy ny tompony farany dia tsy maintsy nandoa lela vola roa etsy ariary ilay mpangalatra fa nonodina mifehy izay misy ao amin'ny fokontany ny ankapila tsy maintsy osorana sakay izay tratra mangalatra sakay mafana no nahositra tamin'ny vatany manontolo ary mandoa vola roa etsy ariary tamin'ny tompony ilay voly izay izy vao afaka nalefanody tany an-tranony.